Ivadika vaovao hafa isika raha ny eto Madagasikara dia mbola vitsy ireo toeram-piasana manana ny sampana manokana manara-maso ny fampiarana ny zon'ny mpiasa na ny antsoina hoe service ressources humaines izany. Ilaina tokoa anefa io sampana io entina hampiroboroboana ny orinasa araka ity fanadihadiana hoentin'ny Rotsy Rakotondrireny sy Mamy Rasoanay vao amintsika ity. Manana ny anjara toerany eo amin'ny sehatry ny asa ny sampana izay mitantana sy manara-maso ny zon'ny mpiasa na ny antsoina amin'ny teny vahiny hoe ressources humaines. Tany am-piandohana dia fitantanana ny mpiasa tsotra no nisy teto Madagasikara ary ny hanivoatra moa ny fampiofanana ka nipetraka ankehitriny ny fampiofanana manokana ho an'ny fitantanana ny mpiasa sy ny fahampahafantarana ny zony mialoha ny andraisana azy ho mpiasa raikitra ao amin'ny orinasa iray. Fomba iray entina hanatsarana ny fitantanana eny anivon'ny orinasa indrindra no nanokafana fampiofanana manokana amin'ny fitantanana ny mpiasa. Ny antony nanokafanay an'le fianarana dia mba ahafahana manatsara ny fomba fitantanana an'ireo mpiasa eny anivon'ny orinasa satria tsapanay zany indrindra teo amin'ny sehatry ny secteur privé zany fa misy mozana mitanila zany teo amin'ny fieritreretana sy ny fitsinjovana ny mpiasa. Noho izany dia izay nahatonga anay namorona grand module anankiroa, ny administration du personnel et d'un ary ny gestion des ressources humaines et de deux. Ireo module roa ireo zany dia tena mizara andraikitra roa samihafa ho ana DRH anankiray ao anaty orinasa satria tout ce qui est administration zany dia resaka hoe fikarakarana taratasy. Ao ny élaboration ana contrat de travail, ao ny élaboration ana règlement intérieur, ao ny traitement de la paie, ny calcul d'heures supplémentaires izay indraindray ny société tsy ampidirina ao anatin'ny karama nefa azohan'ny mpiasa. Noho izany zany dia tena nitsinjo ny mpiasa zany zahay teo am-panokafana an'izy ity. Ary ny deuxième module le hoe gestion des ressources humaines proprement dite indray dia mba tsy isin'ny koa ny kolikoly na ny fahalalana olona vao tafiditra miasa fa mba handeha processus de recrutement en bonne et due forme. Ankoatra ny tombontsoa izay anana ny mpiasa amin'ny fananana tompon'andraikitra izay mampahafantatra azy ny zony dia mahazo ny anjarany ihany koa ny orinasa sy ny mpampiasa satria afaka mampiroborobo ny orinasa. Mitombo ny fahaizan'ireo mpiasa ary mavitrika izy ireo amin'ny asa ka mitombo miaraka amin'izany ihany koa ny vola miditra eny anivon'ny orinasa. Ankehitriny moa dia efa misy ny fampiofanana manokana ny momba izany ary manampy sy manara-maso ireo mpiofana ny ivitoerana toy ny CFRH eny Tsaralalàna.